front the... Mikaroka ho dia fantatro. Akory aby antsika jiaby. Faly izay hitondrantsika ty amin'ny faritra tsinanana amin'ny fandaharantsika valo manaraka indray. Eto toa masina isika izao. Ny maha-olom-pirenena no lohahevitra lehibe hitondrana ny fandaharana ao anatin'izay valo herinandro izay. Ka ny anomboantsika azy dia ny tontolo manodidina ivelaran'ny olom-pirenena. Io izany no ho adiadiana androany ao amin'ny zanam-pandaharana telo. Somary misavoritaka izay ny eto masina amin'izao, somary malotoloto. Ny toetany etoko tsy ilaozan'ny oranandro. Efa rivon'ny fitadiavana amin'ny fiainana andavanandro koa angamba ny mponina ka raha atao tazan-davitra dia toa tsy miraika firy amin'izay loto sy korotana izany. Misy ihany anefa ny fandaminana izay apetraky ny tompona andraikitra eto amin'ny tanàna. Amin'izao aloha izany eto manary fako eto masina tsy dia misy lerany loatra. Farany tena tsara izy io dia tokony hoe amin'ny hariva satria ny camion commune zany vao maraina dia efa opérationnel zay ny mpiasan'ny commune na ny mpamafa lalana koa vao maraina be dia efa sur place daholy angamba hitanareo raha mandehandeha enareo betsaka ny mpiasan'ny commune zay amin'ny fanadiovana ny tanàna mametraka ezaka be dia be mihitsy ny commune urbaine satria tamatavy toerana be rano. Ka ny fako raha vao mijanona ela amina toerana anankiray dia malaky be zany ny processus na décomposition tamatafy satria ilay toerana mafana dia zay ngamba no azo lazaina aloha fa ny ezaka dia misy ho anivoan'ny commune urbaine ny Thomasina. Raha ny tokony ho izy zany izy io aloha tokony amin'ny hariva. Tokony hoe isaky ny tokony hoe partirany tsy haiko partirany 17 heures ohatra zany tokony hoe tena tsara narina fako fa ohatra zao ny ao bazary zany amin'ny atoandro ny mpiasa ao amin'ny atoandro mivarotra ny mivarotra dia vao maraina zareo manary fako hariva zareo manary fako zay zany mahatonga anazy hoe tsy dia tena misy lerany loatra izy io fa tokony zany hoe tokony raha ny tena marina aloha tokony mametraka an'izay zay regla zay any nefa amin'ny fahasahiranana ny vahoaka isan'andro tsy voatery zay zany ny antony anankiraiky hoe mbola tsy tena hoe isiny tena hoe lera exact amin'ny fanariana fako. Dia zao zany izy ezahana indray izy amin'izao fotoana izao ho foazina daholo ireo arrêté d'application rehetra zay nataon'ny commune izany hoe ny tsy fafahan'ny camion mivezivezy atao anatin'ny tanànan'ny commune urbaine tsony zany efa misy lera moa izy ihany efa misy ihany koa ny lalana tena hoe tsy azon'ny camion andehanana mihitsy satria anisan'ny manimba ny lalana ny eto tanàna ihany koa zany fivezivezen'ny camion mavesatra be zany. Fanajana ny lalana efa amin'ny polisy communale indray zany no miandraikitra an'izy iny. Ohatrany hoe ny sarety le mandeha le laroa vy ireny zao kodiarana vy ireny tsy mahazo mandeha amin'ny goudron tsony satria anisan'ny manimbany lalana zany zavatra ohatr'ireny. Marina fa tsy eloka eo anatrehan'ny fiarahamonina ny fahaizana sy fahalalana tsy lavorary ny fitsipika mandalàna fa ny tsy fahalalana azy ireo dia miteraka ny tsy fanajana sy fandikana izany ka mahavoasa azy. Ny fitsipika mandalàna dia napetraka anampy antsika sy hiaro antsika ary natao ho an'ny olona rehetra tsy hakanavaka satria ny lalàna no miahy ny fifanakalozana sy fifaneraserana eo amin'ny samy olombelona. Tsy misy arak'izany
olona ambonin'ny lalàna na inona toerana misy azy na inona fahaizany na inona renananany na inona asany. Raiso saretsaina hoe raha toa ka tsy misy fitsipika na lalàna amin'ny lalao baolina kitra. Amin'ny fomba ahoana moa zany no ahafahana milalao zany baolina kitra zany? Na koa raha toa ka tsy misy lalàna mifeno fifamoivozana, azo fihinaniana ve ny isan'ny olona maty sy ny zavatra simba ary ny tradoza? Antony roa mazava tsara no tsy maintsy hanajanon'ny olom-pirenena ny lalàna. Voalohany, ny olom-pirenena dia azo heverina fa isan'ireo nanoratra sy nametraka ankolaka ny lalàna tamin'ny alalan'ny solotenany izay nofidiny na tamin'ny alalan'ny fitsapakevi-bahoaka. Faharoa, mba ho fitandrovana ny fiarahamonina tsy misy raorao sy lavitry ny tsy maty manota. Tsy nisy nahita ny lalao tamin'ny fandaharana fahaenina. Ny lohahevitry ny fandaharana tamin'ny fandaharana fahaenina dia ny fahalalahan'ny tena. Andinin'ny 250 amin'ny fifanarahana iraisam-pirenena momba ny zon'ny ankizy no milaza fa mananjoa anankevitra ny ankizy. Ireto indray no fanontaniana ho valianao mpijery. Inona no lohahevitry ny fandaharana androany? Inona no atao hoe andraikitra? Firy no mety ahita ny valin'ny marina? Ny valim-panontaniana miaraka amin'ny anarana sy adresy feno dia alefa amin'ny lalao fantatro, boaty postalina 128 100 Antananarivo, alohan'ny 24 aprily 2022, na azonao atao koa ny milalao ao amin'ny Facebook fantatro. Raha misy fanamariana na fanehoan-kevitra tiana atao mikasika ny lohahevitry ny fandaharana dia alefaso amin'io adresy io.